Tsy misy very anjara izany miaraka amin'Andriamanitra. Manana anjara avokoa isika izay tonga eto androany. Fanoharana no notenenin'i Jesosy. Ny vary sy ny tsiparifary dia ny olona manompo an'Andriamanitra. Ny hamantaranao ny lalanao fa olom-boavonjy ianao, tsy miova. Maninona tsara hoe? Vary ny fototra naletika tany ambanin'ny tany. Vary no mivoaka ety amin'ny voaniny ety ivelany. 11 taona ianareo mivavaka, 20 taona, 50 taona. Tsy mbola nivadika tamin'ilay fahamarinana, tsy nihena ilay herim-bavaka, mbola ilay fahamasinanao tany am-piandohana iny ihany ianao ankehitriny. Ianao no lazaina hoe vary ianao ry havana malala. Rehefa vary dia vary. Amen. Ny tsiparifary no miverin-dalana. Fa matoa ianao tsy miverin-dalana hatramin'izay, tsy hiverin-dalana izany intsony ianao. Ary izay mihazona anao amin'ny herin'Andriamanitra tsy ho tafaverin-dalana. Haleloia! Haleloia! Tsy zaka izany. Aleo ahitsy mafy ety ambonin'ny tany dia azo antoka ny hoavinao mandrakizay. Ataovy amen. Ny olo-marina tsy mivadika izany. Le fahamarinana fantarina an'Andriamanitra iny, mbola iny ihany izy ankehitriny. Ny toetr'andro mety miova, ny fiainana mety miova, ny zavatra eto ambonin'ny tany mety miova, fa ny vary, vary foana. Ny anton'izao toriteny izao sady hampahafantarina anao ny lalana hizoranao sy hamerenana anao amin'ny fahamarinana marina ry havana malala. Amen! Raha ny taom teto ianao tsy ho tahiana fotsiny, tsy ho afahana fotsiny, tsy esorina aminao ny aretina fotsiny, ho entina any an-danitra mihitsy ny teny hitondrana anao eto. Haleloia! Ka mety ao anaty. Vary sa tsiparifary? Le alefa anaty afo sa any an-tsompitra? Iza le ho any an-tsompitra Andriamanitra? Ho tehirizina any an-danitra any ianao mandrakizay mandrakizay. Haleloia! Ho fafana ny ranomasonao. Tsy hahatsiaro fahoriana intsony ianao. Tsy hisy ranomaso intsony ianao. Hiadam-pinaritra mandrakizay ianao eo anilan'ilay Rainao ry havana malala. Dia hoy ianao hoe, Soa ihany aho fa niaritra teny ambonin'ny tany. Soa ihany aho fa tsy nivadika tamin'Andriamanitra. Soa ihany aho fa nihazakazaka nanao ny asan'Andriamanitra. Ankehitriny aho mitsahatra amin'izay nisasarako. Ny asako no manaraka ahy e! Haleloia! Matio toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy faha-24 vakina amin'ny anaran'i Jesosy Tompo avy any Nazareta. Ary nanao fanoharana hafa koa taminy izy ka nanao hoe, Ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny lehilahy anankiray izay namafy voa tsara tany an-tanimbary. Fa raha natory ny olona dia avy ny fahavalony ka namafy voa tsiparifary teny amin'ny vary dia lasa nandeha. Ary rehefa naniry ny vary ka niteraka dia niposaka koa ny tsiparifary. Dia avy ny mpanompon-dralehilahy ka nanao taminy hoe, Tompoko, tsy voa tsara va ny nafafinao tany an-tanimbarinao? Koa avy taiza kosa ny tsiparifary? Dia hoy izy taminy, Fahavalo no nanao an'izany. Inona hoe? Ary ny mpanompo nanao taminy hoe, Koa tianao va handehananay hanongotra sy hanangona azy? Fa hoy izy, Tsia, fandrao raha manongotra ny tsimparifary ianareo, dia hongotanareo miaraka aminy koa ny vary. Aoka ihany hiara-maniry izy roroa, ambara-pihavin'ny fararano, ary amin'ny fararano dia holazaiko amin'ny mpijinja hoe, Angony aloha ny tsimparifary, ka ataovy amboarany mba hodorana, fa ny vary kosa dia ataom ho any an-tsopitro. Mitohy ihany tsika any amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko faha-19. Vakiana manomboka ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Miara-mamaky tsika ny sora-mandry ambony isa roa telo. Misy tsy mamaky Baiboly ao. Isa Andininy voalohany. Dia nankany Sodoma ilay anjely roa nony hariva, raha Lota nipetraka teo am-bavahadin'i Sodoma, ary raha nahita azy Lota dia nitsangana mba hitsena azy izy ka niankohoka tamin'ny tany. Dia hoy izy, Mba mivilia ianareo, tompoko, ho ato an-trano ny mpanomponareo, ka mandria anio alina, ary sasao ny tongotrareo, ary hifoha maraina koa ianareo dia handeha amin'izay lalan-kalehanareo. Fa hoy izy roalahy, Tsia! Fa hitoetra eto an-kianja ihany izahay anio alina. Ary rehefa noteren'i Lota fatratra izy roalahy dia Nivily tany aminy izy ka niditra tao an-tranony, dia nanaovany nahandro izy sy nanendasany mofo tsy misy masirasira, dia nihinana izy. Ary raha tsy mbola nandry izy, dia avy manodidina ny tranony ny mponina tao an-tanànan'i Sodoma, hatramin'ny tanora ka hatramin'ny antitra, dia ny vahoaka rehetra tao an-tanàna. Dia niantso an'i Lota izy ireo ka nanao taminy hoe, Aiza ireo lehilahy vao tonga tato aminao izao alina izao? Avoaho aty aminay izy hahalalanay azy. Dia nivoaka teo am-baravarany Lota keo aminy ka nakatony ny varavarana teo ivohany, ary hoy izy, Masìna ianareo, ry rahalahiko, aza manao ratsy, indro manan-janaka roa vavy aho izay tsy mbola nahalala lahy, masìna ianareo, aoka re ireo no havoakako ho eto aminareo ka hataonareo aminy izay sitraponareo, fa ireo lehilahy ireo kosa dia aza anaovanareo na inona na inona fa tonga hialoka eto ambanin'ny tafon-tranoko izy. Ary hoy izy ireo, Mialà eto ianao. Dia hoy izy ireo indray, Ilay ity tonga ety hivahiny kanefa matetika miseho, mila miseho ho mpitsara. Ankehitriny dia hanao ratsiratsy kokoa aminao noho ny amin'ireo lehilahy ireo izahay. Dia nanosika mafy an-dralehilahy izy ireo, dia an'i Lota, ka nisesika hamaky ny varavarana. Fa naninitra ny tanany izy roalahy dia nanintona an'i Lota hankao an-trano ho ao aminy, ka nakatony ny varavarana. Dia nampanjambena ny masony ny lehilahy izay teo am-baravaran'ny trano izy hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe, ka dia sasa-poana nitady ny varavarana ireo. Tanteraka eto izany androany. Ny fahavalonao rehetra ho jamba. Ny olana rehetra ho ampanjabain'Andriamanitra. Ny aretina rehetra tsy hahita lalan-kombana. Tsisy olana afaka manatona anao izany e! Amen! Ny andininy faharoa ambinifolo. Ary hoy izy ireo tamin'i Lota, Mbola manana ahy tokoa va ianao? Dia izay vinanto lahy sy zanakao lahy sy ny zanakao vavy, ary na zovy na zovy anananao ato an-tanàna, ho eto miala amin'ity tanàna ity, fa horavanay ity tanàna ity, satria efa lehibe ny fitarainany eo anatrehan'i Jehovah. Ka dia naniraka anay Jehovah handrava azy. Dia nivoaka Lota ary niteny tamin'ny vinantony izay efa hanambady ny zanany vavy ka nanao hoe, Miangà miala amin'ity tanàna ity, fa horavan'i Jehovah ity tanàna ity. Fa nataon'ny vinantony ho tahaka ny mpanao vazivazy izy. Ary nony maraina koa ny andro, dia ny nandondona an'i Lota ireo anjely ka nanao hoe, Miaingà, eto ny vadinao sy ny zanakao roa vavy izay eto, fandrao maharingana ianao noho ny heloky ny tanàna. Ary nony nitaredretra izy, dia notantanan'izy roa lahy izy sy ny vadiny ary ny zanany roa vavy. Noho ny famindram-pon'i Jehovah taminy, dia nitondra azy nivoaka izy roalahy ka nanao, ka nandao azy teny ivelan'ny tanàna. Ary rehefa nitondra azy nivoaka teny ivelany izy, dia hoy ny anankiray, Mandosira hamonjy ny ainao! Aza miherika ianao, na mijanona eny amin'ny tany lemaka rehetra, mandosira ny tendrombohitra, fandrao haringana ianao. Ary hoy Lota taminy, Aza an'izany, Tompo ô! Indro fa efa nahita fitia. Teo imasonao ny mpanomponao, ary efa nahalehibe ny famindram-ponao ianao, izay nataonao tamiko, hamonjenao ny aiko. Ary tsy afa-mandositra ny tendrombohitra aho, fandrao hahatratra ny loza ka ho faty aho. Indro, io vohitra io tsy akaiky dia akaiky handosirana sady kely. Masìna ianao, aoka handositra ao aho, tsy kely va izy io? Dia ho velona ny aiko. Ary hoy izy taminy, Indro, efa nekeko koa ianao tamin'izany zavatra izany. Ka tsy ho ravako io vohitra nolazainao io, mandehana faingana, mandosira ho aho, fa tsy mahazo manao na inona na inona aho ambara-pahatonganao ao. Maninona tsara hono ilay anjely? Izany no nanaovana ny anaran'izany tanàna izany hoe Zoara. Ary ny masoandro efa niposaka tamin'ny tany raha tonga tao Zoara Lota. Ary Jehovah nandatsaka tamin'i Sodoma sy Gomora solifara sy afo avy tamin'i Jehovah tany an-danitra, ka nandrava ireny tanàna ireny sy ny tany lemaka rehetra sy ny mponina rehetra tao an-tanàna ary ny zava-maniry teo amin'ny tany. Fa ny vadin'i Lota niherika teo ivohony, ka dia tonga vaingan-tsira. Amen. Asio tehaka mafy ho an'Andriamanitra. Ataontsika mafimafy ihany ny tehaka ho an'Andriamanitra. Ianao izao olom-boavonjy avokoa ianao. Ya. Samy manamboatra fipetraka tsara izany fa efa tonga eto ny anjelin'i Jehovah anankiroa. Hitondra an'ilay tombo-kase ho antsika tsirairay avy. Aleloia! Iza no maniry an'izany tombo-kase an'Andriamanitra izany? Omen'Andriamanitra anao anatin'izao fotoana izao izany. Anio no ahatanterahan'izany aminao ry havana malala. Averiko ihany hoe anio, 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 anio. Mandray an'izany daholo tsika tsirairay avy. Tsy misy very anjara izany miaraka amin'Andriamanitra. Manana anjara avokoa isika izay tonga eto androany. Amen. Lazao ny akaikinao mba mila an'izany ve ianao? Dia anontanio kely izy. Inona ny antony ivavahanao eto? An? Ah, mba mamaly hoe ny any ny any arindrina sy any ampovoam-bola any. Inona ny antony ivavahantsika eto? An? Te hanam-bola be? Te hanana trano be? Te hanana fiara be? Ka inona ary ilay izy e? Inona hoe? Any an-danitra, aleloia. Zay ny maha FKMM anao ry havana. Na dia izany fanapahan-kevitra izany ary mendrika ianao handray tombo-kase ry havana. Amin'izao fotoana izao afaka mandray an'izany ianao. Izay mino an'izany tanteraka aminy eto izany androany. Tanteraka aminao eto izany androany. Ataovy amen marefatratra an'Andriamanitra mihitsy. Haleloia! Asio tehaka mafy an'Andriamanitra. Indray andro ny Tompo nanao fanoharana mahakasika ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny fanjakan'Andriamanitra hozy izy dia tahaka ny lehilahy anankiray namafy voa teo amin'ny tanimbariny. Dia rehefa natory izy ny alina iny dia avy ilay ratsy namafy voa ratsy teo amin'ilay tanimbary. Dia ny zavatra nitranga dia izao, rehefa naniry amin'izay ireo voa samy hafa ireo, vary sy ny tsiparifary, ny eny am-piandohana izy dia mitovy ihany. Rehefa jerevanao izany tsiparifary izany an, miaraka ambolena amin'ny vary, mitovy ny fiandohan'ireo. Samy misy fako io, samy misy tahony io, ary samy misy raviny io. Raha mbola tapa-bolana izy izany samy maniry eo, Dia tsy ahalalanao azy hoe ity vary dia ity tsiparifary fa mitovy ny fiaingany avy any. Na ny fiakatrany izy avy any anatin'ny rano avy any ary dia mitovy. Samy maniry miakatra daholo. Samy mba manana tanjona ho aiza daholo? Lazao ny ankizy samy te hiakatra. Rehefa mba maniry ihany, aza mba manao ohatran'ny fanirin'ny mangahazo. Fa ny mangahazo mba manana faniriana fa maniry mankaiza? Fa aleo maniry satria tsika ho any an-danitra. Amen. Rehefa nanomboka nitsimoka amin'izay ary ny vary sy ilay tsiparifary, tsikaritry ny mpanompon'ilay lehilahy tompon-tany. Tompo ô, angaha moa tsy voa tsara ny nafafinao teo amin'ny taninao? Dia eny hozy izy ilay Tompo. Ka nahoana izay no mahita voa ratsy ao amin'ilay tany? Dia hozy ilay tompony manao hoe, Ny fahavalo no nanao an'izany. Raha mety ary ianao izay vonona hanongotra an'ireo tsiparifary ireo, dia nisakanany ilay Tompo hoe, Aa, aza ongotana, fa raha vao esorinareo ny tsiparifary, dia hiara-hiongotra aminy ihany koa ilay vary. Fa aleo ozy izy hiandry ny fotoana fijinjana mihitsy. Dia rehefa tonga izany fotoana izany, dia eo vao esorina aloha ny tsiparifary. Vita ny fanesorana ny tsiparifary, esorina amin'izay ny vary, ampidirina any an-tsombotra. Rehefa tafiditra any an-tsombotra ny vary, ampiasaina amin'izay izy manomboka eo. Fanoharana no notenenin'i Jesosy. Ny vary sy ny tsiparifary dia ny olona manompo an'Andriamanitra. Inona tsara hoe? Raha any am-piandohana vao nanomboka nivavaka izy. Ianao izany mijery ny toerana misy anao eto hoe ilay iray sa ilay anankiray. Ao an! Afaka ovaina avokoa ny zavatra rehetra. Androany ampahafantarina anao hoe Tena lalan-danitra ny lalanao, ianao, ny lalana itondran'ny fiangonana anao lalan-danitra, fa ny lalanao, ianao manokana, lalan-danitra sa lalana mankaiza? Ho valiantsika izay fanontaniana izay. Lalana mankaiza ilay izy? Ndao areo porofoina. Any am-piandohana voamarina ireo voa anankiroa ireo, ianao, isika rehetra, vao nanomboka niditra tamin'ny fahamarinana. Dia mitovy ny fiaingan'ilay vary, mitongy ny fiaingan'ilay tsiparifary. Mitovy ireo, tsisy hanavahana azy. Efa nandinika an'io aho nisy fotoana tany Jerosalema, nijanona iray volana sy tapany tany. Dia mandalo eo amina tanimbarin'olona foana dia hiakatra any an-tendrombohitra isan'andro isan'andro. Mandeha maraina, mody hariva, mandeha maraina, mody hariva. Iray volana sy tapany. Hitako tsara ny niakaran'ilay vary sy ilay tsiparifary, mandrapatonga azy nitsemboka. Dia gaga aho, sendra tafaresaka izay teny an-dalana. Hoe io ilay vary sy tsiparifary. Dia nijanona mihitsy aho teo amin'ilay lalana. Dia nodinihako tsara ilay izy. Fa mitovy raviny, mitovy ny tahony, tena mitovy. Kaikikaiky andeha hody amin'izay aho, hiakatra aty Antananarivo, nitsimoka amin'izay ilay vary. Dia namelana koa ilay tsiparifary. Dia ny voan'ilay tsiparifary ohatry ny voninkazo hafahafa tsy fantapantatra izany. Ary rehefa sokafana iny dia ireny ilay sorontsika ilay maintimainty amin'ny vary. Iza no tena mpitsipom-bary eto maheno ahy? Fiainana andavanandro mihitsy no resahantsika. Ao fafay hoe ny tanana hoe? Hay mahay mitsipom-bary daholo tsika rehetra. Tsy sahirana be ianao manongotra an'ireny ao anatin'ny vary? Tsy fihinana ireny. Tsy fihinana ireny. Rehefa mahita an'ilay tsiparifary ianao dia ataonao inona ilay izy? Ahilika dia ariana. Dia gaga hoe hay ve e! Ny fiandohan'ny vary sy ny tsiparifary mitovy e! Fa arakaraky ny andehanany, arakaraky ny irosoany, arakaraky ny andehanan'ny taona sy ny volana, miseho eny ny maha-vary an'ilay tena vary. Ary miseho eny, ataovy tehaka mafy aloha an'Andriamanitra ary. Ary miseho eny ny maha tsiparifary an'ilay tsiparifary. Dia izao ary ilay izy. Raha mbola manomboka samy mivavaka aloha nareo samy vao vita batisa. Mbola samy tahony aloha samy tahon'ilay mitovy. Mitovy nareo izany eo. Ao an! Dia ny hamantaranareo fa olom-boavonjy nareo, ilay hoentina any an-tsompitra, ho any amin'ny famonjena. Na dimy taona ianareo mivavaka, folo taona ianareo mivavaka, 11 taona ianareo mivavaka, 20 taona, 50 taona, tsy mbola nivadika tamin'ilay fahamarinana, tsy niaina ilay herim-bavaka, mbola ilay fahamasinanao tany am-piandohana iny ihany ianao ankehitriny, ianao no lazaina hoe vary ianao ry havana malala. Amen! Ny hamantaranao ny lalanao fa olom-boavonjy ianao, tsy miova! Maninona tsara hoe? Vary ny fototra naletika tany ambanin'ny tany. Vary no mivoaka ety amin'ny voaniny ety ivelany. Azonareo tsara ve izany ry havana malala? Anontanio amin'izay ary ny eo akaikinao. Raha oharina amin'ny ianao vao natao batisa, vao niditra nivavaka, manahoana ianao izao? Vary ve sa? Teneno tsara mihitsy izy, vary sa? Iza miteny hoe vary? Ho tanteraka aminao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Asio tehaka mafy an'Andriamanitra. Ianao ihany, isika ihany dia afaka mijery ny fiainantsika sy ny lalantsika, ny fitondran'ny fiangonana sy ny fampianarana, ny toriteny, mitondra anao any an-danitra. Ary tsy misy mpitory an'ireny izany any amin'ny fiangonana hafa any. Eto ihany no andrenesana toriteny manitsy anao izany. Amen! Ary rehefa misy fahadisoana dia ahitsy, ampanatsoina, miakatra loholona, miakatra levita, aiza nisy an'izany? Raha any amin'ny fiangonana hafa ianao dia hozy ny olona hoe ah, sao dia miverin-dalana eo io fa aleo andeha moramora eo fotsiny fa mbola azonareo tsara ilay izy. Fa ato amintsika ahitsy ianao ary tenenina ianao e! Zay ilay izy. Lazao ny akaikinao na mety aminao na tsy mety aminao, tsy maintsy forcer-na ianao mankany an-danitra e! Ah! Domy kely ny eo akaikinao, zay ilay izy. Any amin'ny hafa any ianao tsy misy miteny anao izany. Avelany hanao izay tianao atao eo ianao. Ianao mieritreritra hoe ho any an-danitra ity lalako ity, kanjo rehefa tonga ilay fotoana farany, hiteny amin'ny Tompo ianao hoe izaho koa Jesosy mba ampidiro. Hoy ny Tompo, tsy fantatro akory ianao. Zakanao ve izany? Tsy zaka izany. Aleo ahitsy mafy ety ambonin'ny tany dia azo antoka ny hoavinao mandrakizay. Ataovy amen ny olona ho any an-danitra mihitsy. Haleloia! Dia izao ary, fantaro ary ny lalanao ankehitriny. Vita batisa ianao tsy fantako 2000 firy. Tsy fantatro hoe inona ny promotion batisanao. Raha avy any amin'ny fiangonana hafa avy tany ianao tonga eto. Voatananao ve le fahamarinanao tany am-piandohana? Tamin'ny ianao le nitomany be iny alohan'ny hiroso ao anatin'ny batisa. I Jesosy a, tsy hivadika aminao mandrakizay aho, niniana mitranga amiko eto e, na ahoana na ahoana e, na ahoana na ahoana, za tsy hiala zany. Ankehitriny, ankehitriny, manao ahoana ianao? Sao dia mitovy tahony amin'ilay vary ihany tany am-piandohana, fa rehefa mandeha ny taona sy ny volana, dia manomboka mipoitra amin'izay ilay voana tsiparifary. Ny olo-marina tsy mivadika izany. Le fahamarinana fantariny an'Andriamanitra iny, mbola iny ihany izy ankehitriny. Ny toetr'andro mety miova, ny fiainana mety miova, ny zavatra eto ambonin'ny tany mety miova, fa ny vary, vary foana. Sa ianao efa nahita vary niova? A? Andrahoinao ny vary, mbola vary ihany ny anaran'io. Totoinao io, mbola vary ihany, mbola, raha totoina dia mbola mivadika komba, kobam-bary. Fa tsy hoe mivadika lasa mangahazo ilay izy rehefa nampidirina tany anaty vilany. Fa rehefa vary dia vary. Azonareo tsara ilay izy? Ny vary izany tsy miova mihitsy. Misy an'izay vary izay ve eto? Dia tena tsy mivadika mihitsy ianao. Na dia maloka aza ny andro, na mamay ny andro, na misy rivo-doza manalo, na misy aretina tonga, na mandalo fizahan-toetra, na mandalo tsy fisiana, dia mbola vary foana ve? Mbola vary foana ve? Haleloia! Asio tehaka mafy. Vary gasy sa stock? Ha? Iza ny stock? Rehefa vary dia vary, aza miraharaha hoe ity stock tsy maintsy misy nge izany sokajy izany e. Tsy maintsy misy. Ny vary dia vary ny anarany. Hoentina any an-tsompitra izy. Dia izay ny tanjona ho any an-danitra. Fa na maka lioka ianao, na stock ianao, na vary gasy ianao, inona daholo ny anaran'ireny vary ireny? Riz de luxe, tsipala, ah, Congo. Misy ny madrigal. Inona le le mafy le vonona be le menamena be reny? Ha? Vary diste. Ha! Iza le diste? Reny ny mafy reny a. Raha mihinana an'iny ianao amin'ny atoandro, tsy noana ianao. Raha tsy any amin'ny amin'ny folofolo alina, amin'ny iraikiraika ambin'ny folo any ianao heno, hay noana izy izany. Izay vao levona le diste be. Ny hamantaranao fa voavonjy ianao, tsy miova mihitsy ianao mandrakizay. Ary raha mbola afaka miverina amin'ilay nahafantaran'Andriamanitra anao, ilay fitiavana voalohany iny ianao ankehitriny, tena milaza anao fa ho vonjen'Andriamanitra ianao. Ny anton'izao toriteny izao sady hampahafantarina anao ny lalana hizoranao sy hamerenana anao amin'ny fahamarinana marina ry havana malala. Amen! Raha ny tôme teto ianao tsy ho tahiana fotsiny, tsy ho afahana fotsiny, tsy esorina aminao ny aretina fotsiny, ho entina any an-danitra mihitsy ny teny itondrana anao eto. Haleloia! Ka mety ao anatina ady mafy ianao ankehitriny. Mandalo ady mafy. Tena mandalo ady mafy. Eo amin'izay fantaro ny maha izy anao. Tsy afaka na te hivadika ary ianao tsy afaka mivadika izany satria vary. Ny vary tsy afaka mamadika ny tenany. Izay no namoronana azy hoe ity vary ito dia vary foana io. Na dorana eo ambony afo io mbola vary ihany ny anaran'io. Ampangotrahana ao anaty rano, vary ihany ny anaran'io. Izay anaovanao anazy eo, vary. Izay ny vary, tsy mivadika izany mihitsy. Ny tsiparifary no miova izy any am-parany. Dia rehefa mipoitra ilay voana tsiparifary dia atao inona amin'izay? Kapaina ilay tsiparifary. Dia alefa aiza hono? Any amin'ny afo. Dorana any anaty afo. Mino aho fa tsisy an'izany eto an. Mino aho fa tsisy tsiparifary eto an. Dia anontanio ny akaikinao, vary ianao sa tsiparifary? An? Vary sa tsiparifary? Le alefa anaty afo sa any an-tsompitra? Iza le ho any an-tsompitra Andriamanitra? Ho tehirizina any an-danitra any ianao mandrakizay mandrakizay. Haleloia! Ho fafana ny ranomasonao. Tsy hahatsiaro fahoriana intsony ianao. Tsy hisy ranomaso intsony ianao. Hiadam-pinaritra mandrakizay ianao eo anilan'ilay Rainao ry havana malala. Dia hoy ianao hoe, Soa ihany aho fa niaritra teny ambonin'ny tany. Soa ihany aho fa tsy nivadika tamin'Andriamanitra. Soa ihany aho fa nihazakazaka nanao ny asan'Andriamanitra. Ankehitriny aho mitsahatra amin'izay nisasarako. Ny asako no manaraka ahy e! Haleloia! Asio tehaka mafy an'Andriamanitra. Ny vary izany ilain'olona izany. Ary ny nahagaga dia izao, nen'ny Malagasy vary mihitsy no nataon'Andriamanitra foto-tsakafo. Vary izany ifampitadiavana, hatrany amin'ny any ivelany any, manafatra vary. Rehefa ny vary izy, ny vary izay, ilain'olona. Manomboka androany ianao raha tena vary marina, ho tadiavin'ny olona ianao. Ho tadiavin'ny olona ianao. Ary tsy olona eto an-toerana any hatrany ivelany any hitady anao ry havana malala. Tsy reko tsara ny amen ny olona anay an'izany. Amen! Lasa hisy fahavelomana ho an'ny hafa ianao. Vary ange no mamelona anao io ry havana e! Vao noana ianao inona no tadiavinao voalohany? Vary! Raha mihinana mofo dipaina lava be ianao, tsy voky. Tsy voky fa mbola hafa ihany le vary na dia atody kely ara ny eo amboniny le vary hoa vary foana e! Haleloia! Tsy leo vary zany mihitsy ianao. Ianao ve tsy gaga? Io dia vary sosoa isa-maraina ory fa dia mbola tsy leo zany e! Mbola matsiro foana le vary. Firy taona niainanao nihinananao vary zay? Raha nihinana mofo ianao amin'io taonanao nihinananao vary io, hozy ianao hoe za tsy te hierika intsony izany mofo dopaina zany fa ny vary. Leo ianao sa tsy leo? Manomboka eto tsisy olona ho leo anao izany koa. Tena ho tadiavin'ny olona ianao ary amin'ny alalanao no hamelomana ny ankohonanao, hamelomana ny fianakavianao, hamelomana ny manodidina anao rehetrarehetra. Ho tanteraka eto izany androany, tanteraka eto izany androany, tanteraka eto izany androany. Haleloia! Hisy olona tena ho tadiavin'olona eto. Tsy reko tsara ny amen tsika tamin'ny sisiny ato. Misy olona tena ho tadiavin'ny olona eto manomboka androany. Ho avy ny mpanambola hitady anao e! Hiara hiasa aminao e! Ianao ihany koa hitondra fifohazam-panahy any ambadika any. Ao an-tokantranonao ao. Amin'ny alalan'ity toriteny ity mirava eto ianao an. Resen'Andriamanitra lahatra ny vadinao sy ny zanakao. Ataovy amen ny olona indray ary izany ry havana malala. Io zanakao mafiatoka io andro any fotoana hamonjen'Andriamanitra an'io izay mino tanteraka amin'izany. Haleloia! Haleloia! Na inona na inona lalovany tsy mivadika zany izy. Haleloia! Azo antoka ianao fa ho any an-danitra. Raha nisy fotoana anefa ianao nivadika kely, verena haingana fa tsy mbola tara ianao. Lazao ianao, verena haingana fa tsy mbola tara. Rehefa vary dia vary. Amen. Ny tsiparifary no miverin-dalana. Fa matoa ianao tsy miverin-dalana hatramin'izay, tsy hiverin-dalana izany intsony ianao. Ary izay mihazona anao amin'ny herin'Andriamanitra tsy ho tafaverin-dalana. Haleloia! Haleloia! Lazao ny akaikinao aza malamelo tena ianao. Raha nisy fiovana kely ianao tamin'ny fanompoana, miverena amin'Andriamanitra haingana hoe. Lazao an'izay izy, miverena amin'Andriamanitra haingana. Vary hoe no namoronana anao fa tsy tsiparifary. Ianao tsy sitraponao ny niditra ato hoe, teneno an'izany izy. Andriamanitra no namboly anao ato anatin'izao fiangonana izao. Vao mamokatra eto ianao androany, hiakatra tsy ho ela ianao. Vao hitan'Andriamanitra fa tena vokatra tsara ilay vary manomboka amin'ity androany ity. Ho ampakarin'Andriamanitra amin'izay ny olo-marina e. Ampidirina any an-tsompitra amin'izay ry havana malala. Haleloia! Haleloia! Tsy miova mihitsy ny vary. Tahaka izany ihany koa tamin'ny andron'i Lota. Vary izy. Nisaraka izy sy Abrahama, satria tsy hatonina an'izy mirahalahy intsony ny toerana izay nipetrahany noho ny habetsahan'ny fananany be loatra. Dia lasa miady ny mpanompo mifangalatra ondry, hoe anay ito, dia ny sasany miteny hoe tsy anareo io, ny sasany miteny hoe anay hoa io. Raikitra ny ady. Teny Abrahama farany hoe aleontsika misaraka. Tsy hoe misara-bazana akory fa misara-toerana. Lasa i Lota nisafidy nandeha nankany amin'ny tany antsoina hoe Sodoma sy Gomora. Tonga tany io, ny olona mipetraka ao amin'izany tanàna izany tena mpanota avokoa. Tena mpanota tena tsisy hevitra mihitsy. Rehefa tonga tany anefa i Lota, ny zavatra nahagaga dia izao, vary izy niditra tao an, tsy nivadika tsiparifary izy rehefa tonga tao, fa vary nidirany tao, fahamarinana nidirany tao, nijoro tamin'ny fahamarinana foana izany Lota izany tao. Ary rehefa niampanga an'io tanànan'i Sodoma sy Gomora io, ilay tany, io tany hitanao io, jereo kely ange io tany io e! Io tany hitanareo io, miampanga io. Mety tsy hitan'ny mpanompon'Andriamanitra ny zavatra ataonao any an-trano. Mety tsy misy olona mahita ny zavatra ataonao any an-trano. Fa ny tany, io, tsy afaka miala amin'io ny olona. Ny tany afaka miampanga eo anatrehan'Andriamanitra hoe i anona anie ka manao an'izao Ray ô. Inona no ataonao amin'izany? Dia ianao izany hiteny hoe totofako goudron ny anah ny taniko manomboka androany. Ngahy no afaka miala amin'io? Tsy maintsy misy vovoka ary misy antony nahatonga Jesosy nampianatra an'ilay hoe, Rehefa misy olona tsy mihaino ny fitoriana filazantsara anareo dia atao inona ny vovoka? Ahitsano. Inona ny antony anitsanana an'iny? Ilay tany hiampanga azy eo anatrehan'Andriamanitra hoe efa nitory tato aho fa izy tsy nanaiky. Noho izany ny tany afaka miampanga, ny tany mihitsy nampanga an'i Sodoma sy Gomora teo anatrehan'Andriamanitra. Naniraka anjely mirahalahy Andriamanitra izay efa tonga eto ilay anjely. Amen. Andeha hizaha hoe marina tokoa ve ny fiampangan'ilay tany satria rehefa tonga tao ilay anjely, hita tokoa fa marina. Nanapa-kevitra ary Andriamanitra handringana an'izany tanàna izany. Lehibe izany Sodoma sy Gomora izany. Fa nanapahan'Andriamanitra hevitra ho haringana, na dia Izy Andriamanitra ara no nahary an'io sy ny olona nipetraka tao, misy bevohoka ao, misy ankizy kely ao, misy lehilahy lehibe ao, misy lahy antitra ao, misy vavy antitra ao. Fa rehefa hitan'Andriamanitra fa marina ny fiampangany, nanapa-kevitra Izy handringana an'ilay tanàna. Talohan'ny nanapahany hevitra anefa, niady hevitra Andriamanitra sy Abrahama, hoe raha misy olo-marina ao dia ho aringanao koa ve ny olo-marina? Tsia hoy izy Andriamanitra. Manina tsara hoe? Andriamanitra tsy mandringana olo-marina izany. Na mafy ara ny adinao, tsy mandringana anao izany Andriamanitra ry havana. Ary raha mbola fahamarinana no ijoroanao, tsy ho ringana mandrakizay ianao. Izany no hitan'Andriamanitra tamin'i Lota. Dia nirahan'Andriamanitra ireto anjely ireto hoe, Mandehana, afaho ao amin'io tanàna io i Lota. I Lota no nijoro tamin'ny fahamarinana. Vonjen'Andriamanitra koa ny vadiny, ny zanany anankiroa, hatramin'ny vinantolahy. Vokatry ny fahamarinana nijoroan'i Lota, tsy nivadika izy na dia nalefa tany amin'ny tanin'ny Jentilisa mpijangajanga sy mpanota be ary. Tsy nivadika izany Lota izany. Ny matetika ny olona rehefa manakaiky olona anankiray, tsy mijoro ny toetrany no afindra ao anatin'ilay olona fa ny toetran'ilay olona indray no mipita any aminy matetika. Marina izany sa tsy marina? Ary izay no mahatonga anay mampianatra foana hoe raha maka namana mba olona mirehatra fa tsy olona mitaona hoe andao andeha andeha hitsangatsangana. Raha izany ny ataonao namana dia sahirana ianao raha tsy mahavita mijoro. Fa i Lota tsy tahaka izany. Ny manodidina anazy teo olona mpanota daholo. Fa efa vary ny niandohany. Tsy mivadika ka hatramin'ny farany izy. Amen. Nirahan'Andriamanitra ireo anjely ireo nandeha namonjy an'i Lota tao. Hozy ilay anjely. Ah, vao hitan'i Lota aloha ilay anjely, sendra Lota nipetrapetraka teo amin'ny vavahady. Tsikaritra ny avy any ilay anjely. Tsy tsy elatra ny nahitana anazy avy any, fa olombelona tahaka antsika izao. Fa fantatra fotsiny hoe ity olona ity, vao jerevana dia mpanompon'Andriamanitra, ohatry ny mandeha eny an-dalana e. Fitafinao fotsiny dia ozy Pasitera! Dia ianao gaga angaha ianao efa niteny taminà Pasitera ianao fa vao jerevany fotsiny eo dia fantany hoe Sa ahoana? Marina izany sa tsy marina e? Tsy azo afenina ny maha vary anao, rehefa vary ianao dia vary! Vao taratry ny ota avy any ilay mpanompon'Andriamanitra dia hozy izy, Masìna ianareo, andao mba sasana ny tongotranareo dia any an-tranoko ianareo matory androany alina. Dia hozy ilay anjely, Aa! Eto an-kianja ihany izay ny hatory androany alina. Dia nisesika Lota, Aa, ao moa mba midira any an-trano. Ary ny Baiboly miteny hoe rehefa noteren'i Lota fatratra ry zareo, dia nanaiky nankany an-tranony. Izany ny toetran'i Lota, toetran'ny voavonjy. Terena mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra, karakaraina. Fa tsy hoe, ah, io ve dia mba hanina amin'izany, ah, za tsy hanina an'io, za ve dia hikarakara an'io, ah. Tsy izany ny toetran'i Lota. Nandà ilay mpanompon'Andriamanitra, fa tsy maintsy mandà izy amin'ny voalohany. Satria tsy te haneho izy hoe, hainareo? Dia nisisika Lota, nitereny mihitsy hiditra ao an-trano. Ilay mpanompon'Andriamanitra ihany koa izay tsy fantany fa anjely. Andeha haninona azy ireo? Hamonjy azy. Izay no mahatsara ny fikarakaranao mpanompon'Andriamanitra. Olombelona ny fahitanao azy ety ivelany fa misy fanahin'Andriamanitra ao anatiny ao. I olombelona nahita ny lotan'ilay lehilahy anankiroa tety ivelany fa hay anjely nirahana andeha hamonjy azy ireo. Amen! Toa nihena be izany amen izany ry havana malala. Nga nareo tsy faly ny amin'ny fikarakarana mpanompon'Andriamanitra? Anontanio kely ny eo akaikinao sao dia tsy faly izy. Faly ianao sa tsy faly? Faly ianao sa tsy faly? Ka tsy maintsy manao an'izany ianao na tsy faly ary ampianarina an'izany e! Ary terenay mihitsy ianao hanao an'izany satria ho any an-danitra ianao io! Amen! Mba ataovy mahita endrika miramirana ny anjelin'Andriamanitra tonga eto androany. Alohan'ny hanohizako ny toriteny. Fa raha vao manao ohatr'izao ianao mihaino ny toriteny an, dia hoy za hoe aa ho faranako angamba izy ity. Ahoana? Tohizana ve? Zany mihitsy. Asio tehaka mafy ary. Niditra tao an-tranon'i Lota ireto. Vao tafiditra tao an-trano ilay fahasoavana. Vao tafiditra tao an-trano ilay fahasoavana. Avereno amin'eo akaikinao, vao tafiditra tao an-trano ilay fahasoavana. Ha! Tonga ity karazana demonia isan-karazany ity. Avoahy, avoahy, avoahy ilay olona ao aminareo ao. Le fahasoavana ao, le famonjena ao, avoahy aty hamotika azy. Fa hozy Lota, Olona mba tonga hivahiny hialoka ato ambanin'ny tafon-tranoko hoe fa aza manao ratsy amin'ireo ianareo. Fa reto ny zanako vavy mbola tsy nahalala lahy, reo avoakako dia ataovy aminy izay tianareo atao. Sarobidy amin'i Lota ny famonjena omen'Andriamanitra azy raha ohariny amin'ny zanany. Aleloia! Raha atao dikanteny mahitsy tsara izany ilay izy, aleon'i Lota mpanompon'Andriamanitra toy izay ny zanany. Miaina le amen. Mafy a! Tangoronan'ny olona teo an-tanàna ilay fahasoavana be anankiroa tonga tao. Rehefa ny olona be fahasoavana, mitangorona aminy io karazana devoly io, fa afaka mitangorona izy fa tsy afaka mamotika anao izany. Afaka mitangorona izy fa tsy afaka mamotika anao izany. Haleloia! Tsy misy olona mahazo potika izany eto. Tsy misy aretina mahazo tafiditra izany eto. Afaka mananontanona ny aretina. Ny covid afaka tonga eto Madagasikara fa tsy afaka mikitika anao na tianao na tsy tianao. Ny aretina afaka tonga eto fa tsy afaka mikitika anao izany. Lazao ny akaikinao ohatr'izany ny olona manam-pahasoavana. Ny olona manam-pahasoavana be ady atrehana. Fantatr'Andriamanitra ny zavatra goavana hiatrehan'io olona io ao aoriana kely ao. Fantatr'i Satana ny toerana ametrahan'Andriamanitra azy ao aoriana ao. Dia miezaka ilay Satana mamotika, mamotika. Tsy ianao ange no tiany potehana dia ampahafantarina anao izany e. Tsisy tombontsoa amin'i Satana mamotika anao fa ilay fahasoavana sy ilay finoana, ilay famonjena, ilay ao anatinao, io no tiany potehana. Satria ny zavatra mitranga ety ivelany tsy zavatra avy ety ivelany fa zavatra avy ao anatinao ilay izy. Ny fiainanao ety ivelany afaka ataon'olona amin'izay tian'olona atao azy, afaka hosorany fotaka ianao, fa rehefa le ao anatinao le famonjena, raha volamena ianao na hosoram-potaka ary raha volamena, rehefa volamena io, mamiratra foana io. Raha ao anatinao le famonjena, n'inon'inona fanosoram-potaka atao aminao, rehefa voavonjy ianao, voavonjy foana. Ny olona miezaka manoso-potaka, fa ianao tsy maintsy mamiratra, satria vary hoa ianao e! Averiko ihany hoe vary ianao. Ny fiainanao ety ivelany io avy ao anatinao no miseho. Tsisy olona afaka manongotra ny any anatinao any izany. Ety ivelany ianao afaka tenitenenina, ety ivelany ianao afaka haratsiana, fa ny any anatinao tsy afaka potehana izany. Andriamanitra no nametraka an'io tao, noho izany tsisy olona afaka manongotra an'io izany. Domina eo akaikinao miresaka aminao ny Tompo ao anatin'izany hoe. Haleloia! Lazao ny akaikinao tsy potika zany ianao. Na mitangorona ara ny ray tanàna, na mitangorona ara satana, rehefa vary dia vary mandrakizay ry havana malala. Amen! Amen! Asio tehaka mafy an'Andriamanitra. Mahafinaritra miaraka amin'ny Tompo. Lazao ny akaikinao hoe tsy potika izany na ahoana na ahoana hoe. Iza le olona tsy potika izany? Tena marina izany. Tsy mampiresaka anao izay raha mitory teny eto. Tsisy olona afaka mamotika anao izany. Raha mbola fahamarinana no hitan'Andriamanitra ao anatinao ao, ny mazava tsy azo afenina izany. Tsy misy olona mandrehitra jiro hoy Jesosy ka mametraka azy any ambany latabatra, fa mampazava ny ao an-trano, ataony eo amin'ny toerana avo, mamiratra ny ao an-trano rehetra. Tsy azo afenina ny fahazavanao, tsy azo afenina ny fahamarinanao, tsy azo afenina ny fijoroanao. Ezahan'ny olona hamaizinina ianao fa reraka eo izy e! Misy aizina afaka manakaiky mazava ve? Misy aizina afaka manakaiky mazava ve hoa? Manakaiky ny mazava ny aizina dia maninona? Mazava koa izy. Avelao hanakaiky izay hanakaiky. Epitaly ny fahazavanao, epitaly ny famirapiranao, epitaly ny fahasoavanao. Haleloia! Domina eo akaikinao, tsy azo vonoina izay. Ny mazava, mazava foana. Vao manakaiky ny mazava ny maizina dia hepitaly ilay fahazavana. Haleloia! Ary rehefa ny mazava nalefa anaty haizina, hita misongadina hoe io, io misy mazava. Io e! Tsy azo vonoina ny fahazavanao ry havana malala. Mampahery anao androany raha mbola velona io Andriamanitra io, tsy hanary anao mandrakizay io. Haleloia! Haleloia! Hoy ilay anjely tamin'i Lota, Midira aty ianao! Nakato ny varavarana. Nasaratr'izy mirahalahy ny tanany. Nanomboka tany amin'ny lahy antitra hatrany amin'ny ankizy kely. Jamba avokoa ny masony, raparapa, tsy hitany izay aleha. Aiza ilay varavarana? Aiza ilay fandehanana? Tsy hitany intsony. Manomboka eto, ny fahavalo, ny trosa, ny olana, ny aretina, n'iza n'iza! Ho ampanjabain'Andriamanitra! Omena anao izany hery mampahajamba ny mason'ny fahavalo. Hery mampahajamba ny mason'ny fahavalo. Raisinao izany, raisinao izany, raisinao izany, raisinao izany, raisinao izany. Raisy! Haleloia! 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 Misy olona maniraka fanahy ny famosaviana avy any handeha hamotika anao. Tonga eo amin'ny varavarana. Jamba amin'ny masony. Jamba amin'ny masony, jamba amin'ny masony. Aleloia. Tsy hitany izay lalan-kombana. Raisinao izany hery jamba ny mason'ny fahavalo izany. Raiso izany hery izany amin'ny anaran'i Jesosy. Jamba ny mason'ny fahavalonao manomboka eto. Maheno atsy. Maheno ahy tsara ve ianareo? Manina tsara ny mason'ny fahavalonao? Jamba! Jamba! Tsy misy fahavalo tafiditra any anatin'ny fiainanao izany intsony. Tsy misy fahavalo tafiditra any anatin'ny tokantranonao izany intsony. Tsy misy fahavalo tafiditra any amin'ny asanao. Jamba ny masony, jamba ny masony, jamba ny masony. Haleloia! Henoy tsara ange vetivety, henoy tsara. Ka tsy misy hoe ny trosa ihany ny jamba na hoe ny aretina ihany ny jamba. Rehefa taranaka devoly ry havana malala ao amin'ny Tompo, ajambaina Andriamanitra no any. Lazao ny akaikinao, jamba ny mason'ny fahavalo. Miraparapa ny fahavalo e! Tsy mahita lalan-kombana! Tsy mahita lalan-kombana! Dia teneno kely mihitsy, ho fatin'ny fahatezerany mihitsy ny fahavalo. Satria tezitra te hamono anao izy nefa tsy hitany ianao k'inona no ataony eo, maty ho azy eo izy. Maty ho azy eo izy e! Haleloia! Asio tehaka mafy an'Andriamanitra. Marainan'iny, tenenin'i Lota ny vinantolany, Ndao handeha fa ho horavan'Andriamanitra ity tanàna ity. Lazain'ilay vinantolany fa mivazivazy i Lota. Mivazivazy. Hoe tanàna tsara be izao, fiainana mbola mahafinaritra be izao, aiza koa dia ho ravan'Andriamanitra tampotampoka eo. Ohatry ny tsika izao raha mijery an'ilay fiainana ao, possible ho rava ve izao? Hoe fiainana ohatry ny mbola, za zao ny asako ity vao nanomboka nahazo asa, karama zao millions par mois, ah mbola vao haka tsirony amin'ilay fiainana mihitsy amin'ilay karama, zay vao hanomboka, ahoana? Ah! Vao nahazo tokantrano aho ity, mbola vao hanomboka mba mba hiaina amin'izany hoe tokantrano. Tokantrano vaovao mihitsy izy izy. Haleloia. Mahafinaritra. Mena tehaka mafy izy ao anatin'izany. Raha ny fijerinao an'ilay fiainana hoe tsy ho rava izany io. Tahaka izany ny fijeriny ilay vinantolahin'i Lota. Fa i Lota rehefa nahita ny fiasan'ireo anjely ireo, Dia tonga dia nino izy fa horavan'Andriamanitra marina Sodoma sy Gomora. Rehefa nitarehidrehitra i Rota, dia hoy ny voalazan'ny Baiboly, Notantanan'ilay anjely mihitsy i Lota niaraka tamin'ny vadiny sy ny zanany anankiroa. Noentin'ilay anjely nihazakazaka. Manomboka eto ny fitondran'ny anjely anao, tsy mandeha mora intsony ny fivoaranao. Andeha mafy! Ah! Andeha ahoana tsara hoe? Mandeha mafy be mihitsy tena! Wouh! Miomàna a! Tsy ianao, raha hatramin'izay ianao dia ianao no nandeha foana teo aloha. Fa manomboka eto, ilay anjely tonga eto, hitari-dalana anao manomboka androany. N'inon'inona sakana eo anoloanao, izy mandrava ny sakana rehetra. Tafiditra foana ianao, izay programanao tratranao daholo. Mandeha mafy, mandeha haingana, elatra no hiakarana tahaka ny an'ny voromahery, hihazakazaka tsy ho reraka, handeha tsy ho sasatra. Ary izay ataonao rehetra dia lavorary avokoa e! Haleloia! Hoy ilay anjely hoe, Mialà eto haingana nareo, mandehana any an-tendrombohitra any fa horavana ito tanàna ito. Dia hoy ilay anjely taminy, Aza miherika. Maninona hono hoe? Avereno amin'ny eo akaikinao, aza miherika. Sady mitsikitsiky tsara ianao miteny aminy, aza miherika izany a. Ha. Aza miherika hozy ilay anjely. Eny ara hozy izy Lota. Tantaniny ny vadiny miaraka amin'ny zanany anankiroa. Miara-mihazakazaka ny ankohonany. Hazakazaka izany. Rehefa tafihazakazaka ry zareo, nalatsak'Andriamanitra amin'izay ilay afo solifara tao amin'i Sodoma sy Gomora. I Lota sady miasa saina ihany eny am-pihazakazahana. Oay, ohatran'ny tadidiko ilay, ohatran'ny mbola misy zavatra adino ao an-trano, ilay figo fibangoana volo tsy nentiny. Oay! Hikorontana lasa rasta aty ny voloko. Adino ny tany, misy zavatra mbola tsaroany, ilay tany ary iny. Tsy fantatra hoe nisy volany ve adino tao hoe dia ahoana izany ilay vola? Inona ny ivelomana aty an-tendrombohitra aty? Dia ahoana? Dia ahoana? Izay no nataon'ny vadin'i Lota. Niherika, vao niherika dia ohatran'iny ny paoziny. Vaingan-tsira. Ary rehefa lasa vaingan-tsira izy, izaho tsy nino hoe hoe ohatr- olona mihitsy fa tonga dia vaingan-tsira. Nanomboka lasa tsisy tarehy intsony. Niala ny sofiny, niala ny tanany, ary ny vaingan-tsira izany, raha miasa ny vaingan-tsira, mahomby sa tsy mahomby? Tsisy tanana iasana izy. Ohatry ny vatolampy, tsy afaka manao n'inon'inona. Manana tanjona izy, fa tsy tratran'izany izy satria nahoana? Vaingan-tsira. Lazao ny akaikinao, aza miherika raha tsy te ho vaingan-tsira. Raha vao ianao efa nihazakazaka amin'ny fahamarinana izao no sanatria miherika, ohatry ny ahoana ilay fierehana? Miverina amin'ny zavatra nialanao teo aloha. Efa niala tamin'iny ohatr'izao ny tongotrao. Nihazakazaka nandroso, dia hozy indray ianao niherika niverina nanao ohatr'izao. Ilay fahotanao teo aloha, ilay fanalao ratsy teo aloha, mbola niverenanao tao. Inona ny anaran'iny? Inona ny anaran'iny? Miherika. Dia rehefa miherika ianao dia maninona? Dia izay no mahatonga ny olona sasantsasany fa tsy izy rehetra, raha vao tafaverina tamin'ny zavatra nataony teo aloha, tsy tafaroso intsony satria nahoana? Inona inona izy? Domy kely ny eo akaikinao, vaingan-tsira. Ampitandremo izy, aza miherika. Miroso hatramin'ny farany ny lalanao. Ary ry zareo nasain'ny anjely nandeha nihazakazaka io, tsy nandeha mora izy, fa nandeha mafy. Ny fanompoantsika an'Andriamanitra, hazakazaka io, tsy misy mitaraina reraka izany, mamonjy fanahy. Tsy mahazo miherika. Miroso foana ny lalana, n'inon'inona eo anoloanao eo, na misy vato be ary eo, tsy maintsy sotianao io na tianao na tsy tianao, satria mamonjy fanahy ianao. Haleloia! Na dia any an-tendrombohitra ary no tenenin'Andriamanitra hoe any ianao no vonjeny, tsy maintsy mandeha mankany ianao. Izay lalana hitondran'Andriamanitra anao, ekeo fotsiny, fa tsy mitondra any amin'ny toerana anala-baraka anao izany Izy. Tsy noentin'Andriamanitra amin'izao fiangonana izao ianao ho potehina sy alaina baraka. Nitondra anao ho eto Izy, ho vonjena ry havana malala. Averiko ihany hoe ho vonjena. Iza moa ny hamelona an-dry zareo any an-tendrombohitra any fa matoa izy noentin'Andriamanitra any, hiditra an-tsehatra Andriamanitra amin'ny fiainany. Ka mety miteny ianao hoe, Arakaraky ny nihazakazahako, ohatran'ny misy olana mitranga. Matoa Andriamanitra nitondra anao teo, hiditra an-tsehatra amin'ny fiainanao Izy ary hiady ho anao. Fa tsy hamotika anao izany ny Tompontsika. Tsy mitory Andriamanitra mpamotika aminao izay, Andriamanitra mpamonjy no toriana eto androany. Andriamanitra mitaha ary mamela heloka no toriana eto androany. Izay rehetra te handray an'izany, raisina amin'ny anaran'i Jesosy izany. Haleloia! Anaro faraparany namanao, tsy mahazo miherika, mihazakazaka mankany any aloha foana ianao hoe. Dia teneno izy tsy te hahita anao mihitsy aho izany hoe tsy tonga ianao mivavaka. Teneno an'izany izy. Ataovy ohatr'izao mihitsy. Tena na dia tsy fantatrao ary ilay akaikinao, ianao hoe tandremo. Vainga tsirany an. Teneno ihany izy, ianao an. Raha kivikivy izy ao mba mitsakà ianao fa vehivavy sy lehilahy mahery hoe. Ampitandremo, ataovy tena milentika ao anaty lohany ao mihitsy hoe vainga tsirana ianao a. Todiho kely koa ny ao aoriana, ianao io a. Dia efa miteny lasy teo aho a. Vainga. Zay izany ny hafatra androany. Raha ravina izay hafatra fohy izay dia izao. Ny vary tsy mba mivadika izany. Ny hamantaranao fa lalan-danitra izao lalanao izao. Tsy mihena izany ny herim-bavakao. Raha vao henonao hoe mihena izy izany, averina ao amin'ny laoniny foana. Raha vao henonao hoe mitady hangatsiatsiaka ianao izany, averina ao amin'ny laoniny foana. Tsy miova. Ilay nahafantaran'Andriamanitra azy tamin'ny voalohany, mbola iny ihany ny ahafantarana azy ankehitriny. Izay ny vary. N'inon'inona miseho aminy eo, rehefa vary izy dia vary. Tsy miova. Hatramin'ny farany. Afaka ho tanteraka aminao ve izany ry havana? Vitanao ve izany hoe tsy hivadika intsony ianao mandrakizay? Teneno àry ny Tompo hoe, Ray ô, mandrakizay ny fanompoako Anao. Tsy hivadika intsony aho. Tsy hivadika intsony aho. Ao anatin'izany dia misaora an'Andriamanitra ny amin'izany hafatra izany.